Raha isy tsy fiainantsika
dia amsehoany ko amin'ny voninahitra ianareo koa vonono rahatenareo zay tiantany efitsangatangana fahatonga fieritany faniriany rasy ary fiheremana dia fampitsampy izany fa izany zavatra izany mahatonga fa izay Andriamanitra amin'ny zavatra misy fanarahana isika ahatsapa ohatr'Andriamanitra rehana fa tsy tanteraka fa mbola mety ho diso ary ndraindray aza manota varakisika tompo manolona sy tomponao zay noresinay manolona sy tomponao zay fantatray valina bola ataonao anatin'ny fenifetrikanay tsaray aby dia mahatsapa izay tompo familany fonanao anolanay anganana tahazanakao anatinana etsy fanatiny rehetra ko meo antoka mitsaray aminay izao tompo meo antoka izay fa Andriamanitra famelany kelika Andriamanitra mahdino ny fahasoanay sy fahalenenay sy fahotana rehetra ao amin'i Jesosy Kristy tompo rehefa tondrana fahotana rehetra teo ambony azy fitsarana. Amen. Tsara isika andray izany hoy ny tompo tamin'ny fiampeny Jaona apôstôly raha mety fahotanareo nareo dia mafoko somary izy ka mamena fahotanareo sy manapaka anareo amin'ny manadio anareo amin'ny tsy fahamarana rehetra voaverany nareo no anaramasina. Alleluia. Ataontsika ny voalohany amin'ny hiderananao 167.
tena matilibe azazay hoe renibebe dia mihevitra mampisaraka ny jiosy ny jentilisa nefa dia ravahany jesosy kristy zany dia misy hevitra mbola hitsangatsangana antseho ary efa mandinika ny tenany tombosika dia jesosy kristy mpandrava hevitra no azy nitsona azy io ao amin'ny tantaran'ilay vehivavy Samaritana teo Ampatsakana dia misy hevitra maromaro narodany tompo ary hevitra aloha mampisaraka ny lehilahy sy ny vehivavy any vehivavy ny lehilahy tsy mahazo miresaka ireny amin'ny vehivavy eo Ampatsakana tahak'izao nataony tompo zao ary ny vehivavy tsy azo ekena tsy azo afaka ny fitorana vavolambelona ataony raha anindrintsarany kanefa tonga dia namboariny tompo ty vehivavy ty lasa vavolombelony filazany tsara ary misy hevitra anankiray avy teo amin'ny fiainan'ny vehivavy io dia mihevitra zay napetraka ny tantara hevitra mampisaraka ny jiosy sy ny Samaritana ary zany hevitra zany dia tena hevitra makadiry teo amin'ny tantaran'ny letony jiosy sy ny Samaritana efa lova ratsy nandrisan'ny taona maro dia tsy tia tompo hipetraka ao anatin'izany sy hitangirana zany lova ratsy zany ary tsika rehetra zao eo amin'ny fiainantsika eo tantaran'ny fiangonana misy antsika samy manana zany lova ratsy zany avokoa ary tia tompo mba marodana zany ary teny anio dia ny teny zay fa hitantsika tamin'ny ady to nypevitompo hoe ao zay nanao tanteraka tahaka ny fatanterahany rainareo zay nanyanitra efa mijerena zany feny zany hoe ozy ny fitenenan'ilay mpampian'Andriamanitra hoe John Stott hoe tena radikalina mihitsy zany zavatra tenen'ny tompo fiovana petra mahery vaika ny azahoana manantanteraka tsy miainana zany nandray mety mieritreritra nila hoe mila voatsiaro zany Jesosy zany any amin'ny zao teny zao koa izy ao dia miteny hoe aoka ianareo masina satria masina ny rainareo zay efa ny an-danitra inona diavany zany hoe fatanterahany raina ny an-danitra zay tokony ho fiainantsika koa raha raisina hatrany am-boalohany ny teny ato dia lay fitiavan'Andriamanitra voalohany indrindra le fitiavan'Andriamanitra ny olona rehetra tsy misy ankanavaka ary fitiavana zay manao dingana voalohany hatrany fa tsy miandry hitiavana tsy miandry ny olona hoe mendrika ho tiavana zay vao hitiavana zay le fatanterahany ray voalohany indrindra tena fitiavan'Andriamanitra re zany mahatonga ny fitiavana eo sarotra faharitana hoe ahoana ny hamaritana anaty hoe fitiavana ao tsisy ny mahay mamaritra amin'ny satria tsisy afaka mamaritra an'Andriamanitra fiainan'Andriamanitra lay fitiavana ary fitiavana zay manome mandrakareo manome tsara manome aina manome aina Andriamanitra hoe mamantony ny zavatra avy amin'Andriamanitra rehetra zay tena sarobidy ary tena resaka fiainana na fahafatesana dia tsisy vidina fa tolorana manoloana antsika dia zany io no tenin'Andriamanitra hoe
tenin'i Jesosy Kristy aoka tanteraka isika tahaka ny fatanterana ray zay tany an-danitra. Ny lafa faharoa zany hoe fatanterana zany a dia ilay fahamasinan'Andriamanitra. Andriamanitra masina tsy fangaroaro ny fahotanany, tsy mandefitra fahotana fa mba amorana an'izany fahotana zany izy dia ny zanany natony tokony azo fitsafiana mba hoavitra noho ny fahotantsika. Ary amin'ny makristianina antsika dia zany ilay Andriamanitra torintsika rehefa hoe Andriamanitra te hiavana amin'ny olombelona. Andriamanitra zay malahelo tafasaraka amintsika noho ny fahotantsika dia te hiavana ary manao dingana voalohany foana izy amin'izany fitiavana antsika izany. Dia izany no iantsony antsika tsy eto amin'ny Ile de France ihany fa iran'ny Frantsa reny atao anatin'ny FPMA, ary izany no ampisian'ny FPMA hoe nandrava ny hevitry ny fisarahana teo amin'ny FJKM sy Loterana samy manany azy. Hoy no ray aman-dreny zokintsika tatia mpitan-dranomasina raha nanangana ny FPMA hoe efa atia mpitan-dranomasina aty hoe dia mbola hozarazarainy ny hoe Loterana FJKM fa iray ihany tsika rehetra. Ary dia hitantsika rena fa ada isan'andro san'andro zany tsy zavatra mandeha ho azy fa tena ady. Ary ozy izy ny sasany mandeha ligne 22 mihitsy vo afaka mandroso amin'izany ady zay. Ino moa le ligne 22 efa mandoalika io dia manao 22 vavaka tolona mivavaka isan'andro san'andro. Ary zany ny zavatra tsapa rehefa le hoe chantier permanent ny fampijoroana fiangonana sy firaisana fa tsy magaga satria chantier permanent ny fampijoroana ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao. Ny lafiny fahatelo amin'izany fatanteran'Andriamanitra an-danitra zany dia ilay Andriamanitra mamela ary io no tsara tsindriana ry havana. Erian'olo tompony milaza hoe efa renanao fa voalaza hoe maso solon'ny maso, nify solon'ny nify, fa iza kosa milaza aminareo. Dia be zavatra tenen'ny tompon'izany hoe fanahoana tany amin'ny testamenta taloha rehefa mandinika tsika tsy mba nisy famporisihana hoe mifamela hery ianareo, tsy mba misy famporisihana hoe mamela heryko ny rahalanao. Misy fitenena mitiava fa tsy misy fa ny tokana ao amin'ny testamenta taloha ahitana hoe mety misy hafa koa fa ny anankiray tena misongadina dia Josefa namela heloka ny rahalany. Tsy ny zavatra natao tamin'i Josefa dia mandratra fo, manimba fo ary tena tsy azo akiny. Kanefa dia namela heloka Josefa ry havana. Ny fanazavany amin'izany fihetsiny izany dia zao hoe
zaho izy a tsy ho mitoeran'andriamanitra tsy maka mitoeran'andriamanitra tsy anjarako manameloka anareo tamin'izay nataonareo fa fahitako azy i Josefa ianareo ny hevitra misy ratsy afa Andriamanitra ny hevitra n'izany ny sainan'izany hosoa izany hoe fijeriny Josefa ny tantara dia tsy zavatra anankiray mitranga teo amin'ny fiainana io dia tsy no lasa zava-dehibe hoe na ratsindranona na zao nataon'iny tao tsy izay zavatra kely izay no fa mijery malalaka mitantara n'izao tontolo izao Josefa na tsy mitantara mpiainana tery mijerena fantany Andriamanitra no mitantana zavatra rehetra na dia misy azy zava-mitranga eo amin'ny fiainany manokana fantany fa eo am-pianataran'Andriamanitra ary izany no mahatonga ny Josefa raha dia maro be takin'iny na aza ny ratsy natao taminy tsy mba nanimba fota amin'izany izy fa hita azy ny fisaonan'izy mirahalahy fa ireto rahalahy reto mbola tsy mifona koa efa namela etika Josefa any ka rehefa mitaraina tena mamelany etikay ranomaso natao Josefa amelany milaza ny fitiavana ary nanome toky ny rahalahy fa tian'izy ireo sy ame azy ireo izany ilay fatanteran'Andriamanitra tsy mbola nangataka ny famelana-kely izay meloka taminy mbola fahavalo azy tsika izay meloka aminy fa efa miandro tao vonona tao efa famelana-kely avy aminy ary izany hitantsika teo amin'ny fiainana ilay zanakadala voatazany ray lafina dia fifaliana lehibe efa niandro tao ilay famelana-kely ka izany ny fo zay tadiavan'Andriamanitra takino antsika tsy mandeha ho azy raha ady sy tolona fampalofona ny fanjakan'Andriamanitra itaon'izao tontolo izao dia mbola ady sy tolona mihoatra lavitra amin'izany reo fampalofona ny fanjakan'Andriamanitra ao amintsika tsy rahalavy itaon'itsika eo anivon'ny fianakaviana eo anivon'ny fiarahabelona sy ny fiangonana ary ny firenena tsy safidany eto amin'izany trano tsy hoe azonao taona tsy azonao taona fa tsy maintsy lalana izoran'ny kristiana rehetra ary izany natao hoe lalana ny azo fijaliana raha misy hitanaraka any fa tsy milanja ny azo fijaliana dia tsy azo tiana mpianatra izy ary ao amin'ny ao amin'ny Jesosy Kristy tsika no afaka miaina izany ao amin'ny Jesosy Kristy tsika no afaka manomboka izany raha toka mbola tsy manomboka re izany no vavaka sy angatanan'Andriamanitra ny amin'izao fampiaonana ny fiangonana eto amin'ny Ile de France tsy misy hoe veto izay fa miaraka fa mba anisany voninahitran'Andriamanitra azahoany mandresy ny efitrefitra rehetra eo amin'ny fiainatsika eo amin'ny fiangonantsika eo amin'ny faritany misy antsika tsiraray avy ka tsy ho firaisana ivelany fotsiny firaisana tsy ho acteur fotsiny mpanao teatra fa tena miaina an'izany firaisan'izany ao amin'ny Jesosy Kristy ary izany no niantsona antsika vavaka
fa tsy mandeha ho azy zany araka ny fampikirana nataon'ny pastoral ivomanana zao misy fahavalo zany satria zay miasany mety voly dia fampisara azy mpandrava raisany jesosy kosa tonga mandrava raisany voly ampijoro sy mpanjaka raisana ao amiko voninahitry ny anarana dia indreny izao fotoana izao mba ho takany atao hoe tasy grilo zay tenena mba hiparitaka ataontsika Ile de France ka ho avy ny any hoe tsy mombontsony ny trano ho voninahitra Andriamanitra ary tsy avesaka hoe andeha hiaraka ny Ile de France fa tena ny fifaliana sy fitahina ho an'ny tsirairay ny amin'izy izany satria tanteraka ao ilay tenin'ny mpanao salama dia tsara asa mba voninahitra raha ny kiraharaha no maniara-monina dia hoan'Andriamanitra hoe voninahitra dia ataontsika ny efatra telopolo sy dimanjato dia isan-dinandinina misy mivavaka dia tozantsika efatra telopolo sy dimanjato isanandinina mbola misy mivavaka kiaravatsika raha io misotranao zay tapahoneto misotra no ny antsonao Andriamanitra mba ananandray ny tsirairay avy tsara ananandray fahasinana ananandray zay fanao ilalelika zany takany anao ray tompo hitanao ny alaliny nao rahatrafana jesosy tompo mahiditra any amin'izany lalina nyrehetra misy raka izatria anakomba ny firana ho anasitra any hoe andray anao tompo ny fananao azy mba hanamboatra tokoa ny lasa rety pasino eo amin'ny fiainan'ny tsirairay avy fiainan'ny fiangonana indrindra eo fiainan'ny Ile de France eo fiangonana tena miaina ny filazantsarandao ary mitovy ny filazantsarandao dia manao Jesosy midera sy lazara milatra zao komantasay 534 531 isan'adinina misy anakilaitsika sy telefanao bavaka eny toerana ihany mba mandiliko ianao mbola tsy vita ny andino zany fa ivavaketsika dia mbola tsy vita dia mira dia katonga mba tsisy le taonao ia misy dinika eny tsara Déclaration publique à Bologna dans la Fédération protestante de France à Rafatantsika, Fatani Madagascar, en 1900. La première déclaration publique de la Fédération protestante de France a été faite à Madagascar en 1909.
Zany hoe misy dikan'izay zavatra zay ny interpellé mie misy dikan'izay zavatra zay dia mbola ampina amintsika koa le hoe asa fatantsika efa mbolaza tamin'ny fahianantsika ihany fa tamin'ny assemblée générale ny fédération protestante de France tamin'ny volana janoary lasa teo dia isika FPMA no nangatana mba hanao ny aumônerie dikan'le aumônerie fatantsika ny synode lehibe reny hoe hanao aumônerie dia nanatanteraka ny fanotovavana rehetra zany nisy ny fitarina nisy ny dia nanao toroteny zany toron'ny tenin'Andriamanitra moa fa angamba efa entsika ihany misy fatan'ny FPMA koa dia ny filohan'ny FPMA nitoron'ny tenin'Andriamanitra ny asabotsy sy ny alahady dia takany nahitan'le hoe ny fédération protestante tany Madagasikara nanaovan'ny fédération protestante ny déclaration publique voalohany zany hoe fijoroana ny tenin'Andriamanitra ny toro voalohany le hoe amin'ny déclaration publique dia le hoe ahafahany kristianina mivelona manaraka amin'ny fiainana ny fiainan'ny finoana zany nalena finoana protestante ary teo koa nylazainy teneny hoe fitoriana koa ny fiadanana ny toriany Jesosy mahagaga izy dia eo hoe nanao aumônerie ny FPMA nakatany zany nanao aumônerie dia tsika hita amin'izao tontolo iainantsika zao hitantsika hoe amin'izao fotoana zao le hoe misy ny mariage pour tous misy ny takany hoe amin'izao fotoana zao le tenin'Andriamanitra lasa davitena amin'le tontolo iainantsika zany hoe ny société misy avaontsika zao dia tsy manana repère mihitsy tamin'ny fédération protestante tamin'ny fotoanandry dimy taona lasa zay lasa tao ny FPMA hoe sola scriptura ny tenin'Andriamanitra fa tsy no atobirano ny adaptentsika dia tsaka fa misy antso manokana ataon'ny tompo ho an'ny asika na mahafantatra an'izay amin'ny FPMA manokana zany hoe fitoriana amin'ny fahadiovana tanteraka ny tenin'Andriamanitra tsy amboarina zany eo amin'le fanitsin'ny tenin'Andriamanitra manana anjara ny FPMA ary hitantaratra zay amin'izay zavatra zay le fitoriana hoe tenin'Andriamanitra kanefa tena resy lahatra koa nefa zay fa zany fitoriana ny tenin'Andriamanitra zany tsy ho azony olona zany tsy voarainy olona zany raha tsy tsika vahoaka ny FPMA manomboka amin'ny tompon'andraikitra manomboka amin'ny aolavolobe tena miaina marina ny tenin'Andriamanitra zany hoe tsisy décalage amin'ny teny ataontsika sy miainantsika zany dinadina voalaza teo le hoe ahoana misy marina ve le fiangonana antsika marina amin'ny tompo io amin'ny ampitoriana foana ny ray zanaka fanamasina teny ny voalaza tao amin'ny voalaza ny inona moa ny teny fanevana raisintsika FPMA mandritry ny taona manaraka ny FPMA manaikampanemy-panany teny zay nambolena vonjiny fanahy mba tsy fiaim-panadintsika fa mpiaim-pakatoso amin'ny takantenantsika so mitenitentsika kanefa ny olona koa mijerentsika dia lasa vatony saka ka ho zay hoe manana andraikitra lehibe tsika zany hoe amin'izao fotoan'izao ary zay ngamba ny voalazany tenin'ny finoan'ny FPMA teo koa araka ny voalaza teo le hoe ahoana ny azahoantsika manatanteraka an'izay zavatra zay le hoe ho masy anana fiainana feno famarinana sy famasinana satria tsy voalaza teo ngambany hoe tsy soale izy fa tokony zay nefa ve tena tokony zay tokoa le izy dia tsika tsy rahay manomboka ny tena zay miteny eto ao miteny eo fa hoe tena arako nyzay marina tokoa ve voalohany alohan'ny jereko ny tafo misy anahy alohan'ny jereko ny faritany misy ahy tena zay marina tokoa ve miantsona tsy ny tompo anahy any anatiko manokana azy ny tompo mahafantatra an'izay zavatra zay mahay tenin'Andriamanitra so tenin'Andriamanitra toriana kanefa tsy aza hoanontsika mitarika olona noho ny amintsika noho ny amin'ny manompo ambirafolo be zany noho amintsika tompon'andraikitra amin'ny tafo faritany ary eto moa tsika eo faritany Ile de France manokany nanana ny tantarany ary dia hoe ngambany hoe zava-dehibe zay zavatra zay fa ny tenin'ny tompono zany amin'izao fotoan'izao dia hoe tsy maintsy toriana amin'ny teny amin'ny fahadiovana tanteraka nefa zay fitoriana amin'ny fahadiovana tanteraka ny tenin'ny tompo zay koa dia hoe tenin'Andriamanitra dia tokany sambatra lohalela amintsika manindrona ihany le izy kanefa mahatsara antsika mampafantatra antsika ary zay zany ho atao zany ka dia araka ny voalaza teo hoe hivavaka antsika amin'le firaisana indrindrandrindra ao anivon'ity tafo Ile de France satria misy ny tantara misy ny lasa
misy ny ratra kanefa zay ratra rehetrarehetra zay a dia hoe araka ny voalaza teo hoe andrava ny hevitry ny fisarana misy ny ray aman-dreny foan'ny FPMA toa nga zay ny avany nataontsika fa manana andraikitra isika manana andraikitra isika rehetra zany manoka antsika na ny lahidy amin'ny tandrina amin'izay fiombonana miaraka izay amin'izay témoignage ny FPMA zay sary manoka antsika tsiraray aby zay natsony tompivavaka isika sotranao zay Andriamanitra ray zanaka fanamasina menao izao fotoana izao tompo fotoana tena lehibe tokoa zao afy sarobidy satria mivoreto zay tompo zay zay natsonao anatanterany mpampiara-miasanao amin'ny asa fitokona ny filazantsara indrindra toy ny tafo Ile-de-France kanefa araka ny voalaza teo tompo atsonao izay tsiraray aby manana an'izany fiainana feno fahamasinana sy fahamarinana izany tompo ianao malala ny vosiny fo ianao no malala tompo ny fiainanay alohan'ny jerenay tompo ny tafo misy anay alohan'ny jerenay ny faritany misy anay mangataka aminao zay tompo aminay tokony andraikitra tompo ianao no mahafantatra zay tona mbola tokony asorona aty anatinay zay mbola tokony ahitsy araky ny teninao amin'izany famarinana ny teninao izany tompo mba homarina eo anatrenao zay tompo homarina eo anatrenao amin'ny alalan'ny teninao any anatin'ny fosiny sainay amin'ny fanana ihany tompo ary dia mbo hitantaratra tokoa tompo fanahazo izany famelan-keloka avy aminao zany zay Andriamanitra ray zanaka fanamasina ny aminao Jesosy Kristy ary azahonay miaina sy ny velona tompo izany teninao izany fantatrao fa tsy marina zay fanoa marinonao tsy masy ny fanoa masininao tsy madio fa nidobinao ny amin'ny ranonao Jesosy Kristy ary dia mbo hitantaratra amin'izany fanadiovana sy fanamasinanao anay zany amin'ny alalan'ny fananao masina tokony fiainany andavanandro manomboka amin'ny ankonany fianakaviana ary manomboka ny tafo sy faritany misy anay aby mivavaka manomboka any amin'ity tafo faritany misy ny tafo rehetra eto amin'ity Ile-de-France aty tompo hitanao tokoa tompo ny tantara nandritrin'izay fotoana rehetra izay tany teo amin'ny tantara araka ny voalaza teo tompo anatin'izany rehetra zany koa nefa misy fanamboarana ataonao tompo araka ny voalaza teo ny fanamboarana tia nataonao tompo dia mba azahoanay miaina teninao fa araka ny vavaka ataony isan'andro mamelany ipetaka ny mamelana izay meloka taminay mba ny ratra rehetra tompo ianao no hanafy an'izany ka ho tena fiainana feno famelana sy fankatiavana no antsaka tanteraka eo anivon'ny vahoaka n'Andriamanitra eto amin'ny tafo eto amin'ny Ile-de-France ny FPMA zay menao tokoa tompo mission manokana koa tompo azahoana mitoro ny hatsaranao dia amino zay tompo fa ianao miaritra ianao no amerina indray ny fankatiavana sy ny avy aminao fitiavana avy aminao tokoa tompo fa tsy fitiavan'izao tontolo zao azahoanay manatanteraka ny asa fitoriana ny filazantsara satria nahafantarany olo fa tena mpianatra zay tompo dia mifankaty araka ny fitiavanao dia mino zay tompo fa ianao ny asa araka ny fombanao dia ny akinay tanteraka ampilatananao tompo ny asa rehetra ao anivon'ny tafo eto amin'ny Ile-de-France ary didrandridrako tompo ny fiombonana no manao asa mission na tompo satria fiombonana vokatry ny famelan-keloka fifamelanay vahoaka an'Andriamanitra ny Ile-de-France dia tsy ho amin'ny Ile-de-France ihany tokoa tsototompo fa ny FPMA rehetra mino zay tompo fa ianao ny asa ny tokony andraikitra isan'ambaratonga mba azahoan'ny teninao ho tena tanteraka fatra tsy mba tsy ho mpiaino mpanadino zay fa ho mpiaino bakatoa soamitaka ny teninao dia no ny amin'ny anaranao Jesosy zay fantatra efa eto foany etona navana izany mavaka izany amen. Mifatanterana mitondra ny anaranao zay zanaka natsangana mpandova sy
mpailova amin'ny Jesosy Kristy ny fanjakanao ary ianao le Andriamanitra ray ilay tanteraka dia tianao zay ho tanteraka takanao, tianao zay ho masina takanao ary dia mianjanjanao ny mombanay fonany aminao zany tompo. Ianao zay Andriamanitra mazava mahita ny zava-misy ao amin'ny fiangonanao ny tompona andraikitra tsirairay avy, hifonanay aminao ny fetsika rehetra zay mety avaty aminay tompo, avaty aminay zay mamelanja ny maizay anay, mamelanja ny mombanay ka mety manao takan'ireo rahalahy Josefa zay tsy mikendry ny fitiavana firalaina fa mitady fanamiloana, fanenjera kanefa misaotra noho ny fanom-pitiavana zay misy taon'i Josefa milaza fa rahalahy dia mitady ianao tsara, nanao ratsy nefa ny zavatra ratsy nataony dia ianao koa samy kendry ny soega ny tompoka tsy avy aminay ny anemba ny fiangonanao mitady ratsy ary raha misy avy aminay tokoa zany dia mamelary lokay ny fifalianay dia amboarinao soa zany ankehitriny mba atsapanay ny fetranay, atsapanay ny maombelona tsy metrika anay mba tonga anay todika aminao isanandro manampianay tompo mba ho zanaky ny mazava sy zanaky ny fihavanana zay fa tsy mpanaradianao tokoa tompo, tsy mpanaradianao zay tsy tia namana ka dia manomeza ty anatinay no ny asan'ny fananao ny katsaka sy tady hatram'izany fihavanana fitiavana zany araky ny voalaza teo hoe chantier isanandro na amin'ny fotoanina na amin'ny fotoanina zany fitiadiavana ny fihavanana zany dia misaotra anao zay manatrika anay eto sady mahita ny anatin'ny fonay ary amin'ny anaranao nanaovana izany vavaka zany. Tompo Andriamanitra tsara indrindra, masina sy tanteraka, misaotra makasitraka anao zay tompo noho izao fotoana izao zay fotoana misehoana tokoa fa Jesosy Kristy tompo mandresy ianao. Eto amin'ity FPMA de France ity dia asehonao fa tokony hotafaray aminao ilay mpandresy izay. Ianao tokony mitariky anay amin'izany mba handresy ny fakapanahy izay mitarika ny amin'ny fisaratsarana, mba handresy ny hevitrilay ratsy, mba ahatonganay mpandray ny teny namboleny, mba mifanahinay no tianao indrindra mitsindovina amin'izany mba hiatsara isanandro izay raha mandray ny teny. Rehefa mandray ny teny izay to dia mba ho voatsilona ampanahy ka tsy ahy tokoa fa fitiavanao ny teny izay afafy aminay, fitiavanao izay mbola te hanefy anay hatrany. Ko ankehitriny tompo ianao no lohan'ny fiangonana no Jesosy Kristy tompo. Akambano aoka tsisy hevitra izay ahatonganay nitsoly mihitsy eto amin'ity FPMA de France ty, ato amin'ny FPMA manontolo aoka tsisy hevitra ampisarasaranay hoe tsy anjakanao ilay mpandresy
ianao manana ny fahefana mandresy lahatra ilay tompo fa ampandroso ny fiangonana no tianao ataonay koa ny ampoma olona rehetra eo vononona isanandro diovinao amin'ny rasonao izahay mba tsy hanana ampo fa ahatsiaro tokoa ifamena ahatsiaro fandraitana tsy ny fisalasalana tsy tokony hisy intsony fa tokony hofiraisana miray aminao Jesosy Kristy tompo ilay lohan'ny fiangonana misaotra tompo malalo fa mitantananay ho amin'izany mandrakariva zao fiombonana zao dia zao izahay mba ahatsiaro mandrakariva fa tsy zava-poana ny firaisanay fiarahanay miara-mandray ny teninao tahaka izao miara mijery izay ahatanteraka anay ahamasika anay satria tanteraka sy masina ianao tompo andriaman'andray tera sy laza voninahitra ho anao apitso anio apitso ary mandrakizay amen. Mino zay fa zay rehetra mifamatotra aminao ilay fotovoaloboka dia amokatra araka ny fitiavana. Mino koa zay fa ireo sampana zay tsy mifamatotra aminao dia tsy hoarinao araka ny teninao fa hiasa mafy ianao tompo ara-piasanao koa reto mpanompo marobe reto mba merina ray eo amin'ilay tena fotovoaloboka dia Jesosy Kristy. Mba fantaronay fa tsy misy tanteraka tokoa izay ta menatrehanao. Samy manana ny fahalemena dolidoly ary tsy naindray reny fahalemena ireny no manimba ny fiangonanao. Hoentina menatrehanao ny fahalemenay rehetra, fahalemeny mpitandrina, fahalemeny dekona, fahalemeny fiangonana. Mba hopitenao amin'ilay azo fijalianao tompo ary dia ataovy miara-mandrisy satria mandrisy ny fahafatesana inao ary dia ataona metro ny mpandrisy araky ny teny apôstôly Paoly. Jereo amin'ny maso fitiavana mandrakariva ny fiangonanao FPM eto amin'ity défense ty. Eny jereo maso fitiavanao ny FPM Ampoly mba hatanteraka ny asa misina zay nimponanay ka nainona ataonay tompo dia kendrenay mandrakariva ny voninahitra ary dia ny fahasoavana no mandrakitra ny fiangonana manontolo noho ny aminao Jesosy Kristy lohan'ny fiangonana vary ny babakay. Amen. manoloana zany didy tsara nampianarana tokony hitandremana izany mifankatiava tsara ny famelana eloka tompo samy dikana izany
matetika mafy taminay ny ratra ny fo matetika tsy hainay na mafy tompo ny atsony hafa zay atao tanay izany indrindra ny talaonay zo fotoana izao fantatra efa fampianarana amin'ny matro hoe efa miandra ny famelan-keloka fa izay matetika mandatsy andray zany noho ny amatonay mamondrafo tompo mamelayloka dia sokafy ny varavarany fonay tompo sokafy fa ndraindray tsy hainay mamokatra azy matetika mitodika foana zay ratsy loatra nataon'olona taminay dia tsy hainay tompo tsy hainay namandrafanankeloka fa zao anio misaotra mila miteninao misaotra fa namokatra ny fonay ny maso-panainay ayanantona bebe kokoa amaolo andray fampianarana ary ela-eloka ny ao tokantrano voalohany indrindra ny ao amin'ny fiangonana dia ny ao amin'ny défense zay iainan'izao tompo jereo amindra fomba izay fa tsy mahatsy dia atsangano indray tompo ary miny izay fa hainao no manao zay na dia mafy aminay rananaky azy sotra rany matsiavako zay tompo eo anatrehan'ny fitiavananay matsiaro izay fa tena menatra lavitra ho satria mbola be ampoko tokoa izahay mety nisy teny koa tompo eritreretinay ny tsara izay ary teo anatrehanao tompo dia meloka tokoa izahay ary mifona tompo mifona satria mety tsy nanamafofonay tokoa zay tompo ary mety tsy nihainao anao nefa araky ny teninao tokoa tompo dia efa teo ny famelan-keloka fa tsy noraisinay mbola nanamafo izay ka dia mamelany elokay tompo mamindrafo aminay ary aoka tokoa ny fitiavanao no hiasa atao amin'ny fonay tsirairay tompo ary satria izany no afantarana tompo fa mpianatra izay tian'ny fankatiavanay tompo esory aminay tompo zay rehetra tsy avy any aminao ny hevitra ratsy tompo ny hevitra zay mety mampisaraka hitanao le ratsy fa miodiody manodidina anay isan'andro ary ady tokoa tompo araky ny teninao teo koa dia chantier izay mety omenao anay koa tompo ahafahanay matoky anao ahafahanay manokatra ny fonay ho anao ahafahanay mandeha araky ny lalanao tompo dia lalan'ny famonjena fa tsy ny lalan'ny fahavelezana tompo dia misaotranao manomenao izao fotoana izao tompo ahafahanay tokoa mandiny tena tompo amin'ny hoavy ny fiangonanao hitanao tokoa ny tantara tompo hitanao ny zavatra rehetra niseho teo anivon'ny FPMA ny tafitra raiky teto amin'ny Ile de France tompo dia mangataka aminao zay tompo mba tena amin'ny fiangonana fiainon'ny voninahitra ao fiangonana mitsotra voatsara amin'ny fiangonana ny aminy mavanay zao misaotra tompo amen.
koa raha afaka nanonona eto ranom-bavaka isan-karazana zay matoky zay fa efa renao ny vavakay ary hoe ny teninao hoe raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko dia ngatao zay tianareo fa ho tonga aminareo izany dia mino zay Jesosy fa arotsaka ao tokoa ny fanahin'ny fihavanana aminao voalohany indrindra, fihavanana amiray ary fihavanana aminay izy amin'izay fa ho fantatry ny olona rehetra fa mpianatra ao tokoa zay tompo ito amin'ny Philippe de France aty ato amin'ny FPMA voninahitry ny anaranao dia misaotra no ity tafo Sergy izay mandray dia andao koa no androtsaka fe ny fitahinao ato amin'ny tompona andraikitra rehetra dia kinona aminao ny fitohizan'izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Tonga eo amin'ny vaovao isan-tafontsika zany dia rehefa vita zay filazana vaovao isan-tafa dia misy mangatatra ny tafo zandry indrindra tsy mbola tafa izy mbola fiaraham-bavaka ny pasteur ny any Puisé mitondra am-bavaka n'ireo vaovao rehetra ireo dia mandroso amin'ny fotoana malalaka tsika dinika zany dia ny vaovao anankiray voalohany avarantsika dia ny fahafitan'ny application FPMA France efa mafantatra an'izay mivoaka amin'ny lettre mensuelle rampitso le izy dia ny FPMA France dia application mikasika ny FPMA ray amanontolo misy rubrika tena mifolo ao anatiny ohatra amin'izao dia ny voalohany indrindra dia ny hoe raha misy olona amin'ny toerana ray dia mitady hoe aiza ny ahitana FPMA dia zay FPMA kaiky azy indrindra ao no ataony eo dia ao daholo ny anaran'ny président, ny anaran'ny pasteur, ny adresin'ny fiangonana efa géolocalisé daholo zany izy tena zany zao no nanao ny hoe telo aiza ny FPMA kaiky indrindra dia tonga dia Sergy no napetrany teo raha ohatra ianao ka any Lyon dia tonga dia Lyon no apetrany eo ao daholo ny FPMA ray amanontolo dia ahitantsika koa ny vaovao ny lettre mensuelle mivoaka ao isam-bolana sy ny efa taloha dia azontsika jerenao hoe inona sy ny navy dia nikendrena mihitsy dia tena mba hoe mba ho connecté foana tsika rehetra miaraka amin'ny fotoana izay itiavantsika an'izay ary misy rubrique promesse biblique misy be moa boky dia nadapiteny dia ny tompony eny rehefa kivikivy ianao rehefa andeha hamangy ianao rehefa andeha hamonjy mariazy hoe inona ny tenin'Andriamanitra sahaza dia ao anatin'ilay izy misy ny péricoupe ny FPMA koa dia ny vaovao zay ny calendrier ny vaovao izay karazana izay mitranga izay alefantsika amin'ny pikarakarana izany application zany mbola Android zao vita fa antenaina fa amin'ny herinandro tika fa ny ho vita koa ny Apple zay dia tsara aloha tonga dia asisy zany vaovao avy amin'ny sisy indrindra zany zao no melangy tsy afaka dia ny Evry dia ny vilinina fahazavana zany ianany tsara ameny vaovao ny vaovao reto mora lavitra ihany fa dia misoratra azabaky 4 jolay zany ankarazan'Andriamanitra ny fiangonana na tandrona ny tena rain'boaty mandritra ny 45e mandritra ny 45 mivabenareo sady mivavaka mihinaka aminy sady mitsy io
Quatre meses que sou de fampianazana fa 10 esakory taona nanompoany pasteur Dr Andriamanantelo. Bon dia ny grand sang ndray zao miaravantsika rehetra zay olona tsy amin'ny anarany tompo vaovao FPMA Grand Champ Paris dia anokana ny sy andraitanina ny décor na rapitso tiana ny mampitsangana miaratsiny ny président mitafo ankehitriny Matouche Loko Rabonadzona no vaovao mitafo FPMA Grand Champ Paris zany rapitso fametrahana ny komity koa manasintsika izay afaka moa zany amin'ny activité izy manokana amin'ny telo sasany dia mba entsika ambavaka ny fiangonana sy izany asa masina izany dia izy zay ngamba ny aloha azo lazaina tompo dia ny filohan'ny FPMA no amandiareta dia misaotra azy indrindra zay sady ampianatra izy maraina manomboka volo sasany mianatra ny komity no alokana sy ametraka ny komity misaotra tompo Philippines dia ny Vincennes ay fizoro aloha zany vao Vincennes fizoro vato fizoro miarabantsika rehetra aminaranto ny vaovaony FPMA vato fizoro dia misotra ny tompo vita tamin'ny sabotsy herin'ny androany ny open concert zay nakalazana Andriamanitra nataony atokopera sotra manokana ny filopanampy ny FPMA mivady nanotrona tamin'izany ny vaovao manaraka dia amin'ny 5 volana marsa ny fanateram-bokatra ny tafo vato fehizoro fampivavahana amin'ny 10 sasany maraina 27 rue de l'Annonciation ary farany ao anatin'ny famaranana zany ny dossier-ny fikarakarana synoda ny FPMA vato fehizoro dia aroso amin'ny komity ny faritany afony atsinanana amin'ny 14 marsa izy dia hoentina eo amin'ny komity maritra amin'ny komity paritany komity maritra amin'ny volana maritra soloana miarabantsika rehetra aminarany tompo voalohany indrindra dia mametraka fialan-tsiny avy amin'ny mpitandrina zava-maina Andrianamson mitandrina aminay sy ny filohan'ny tafo elira manesolo no tsy fafahany izy ireo androany fa izaho moa zany misolo tena izy ireo miaraka amin'ny zava-tsasany ny vaovao amin'ny FPMA Vincennes dia rapitso no fitaompivavahana fanokafana ny fankalazana ny fahafolo taona ny orenan'ny tafo Vincennes ao Vincennes zany amin'ny 3 orariva dia mbola isia moa zany fotoana manaraka fa lazaina amintsika fa rapitso zany fanokafana an'ilay izy dia misaotra alohan'ny fidianan'ny vaovao Paris dia tsy eto moa ny tafo FPMA Melin fa mangataka antsika manokana koa mba hitondra mbavaka ny tafo FPMA Melin zany zay koa ngambany dia eto mangataka manokana koa hitondrana ny ray aman-dreny mpitandrina pasteur Roger Rafanomezanso fampiresaka moa zany zay dia moa zany hoe matoky pasteur fa entiny ambavaka ianao dia mba entintsika ambavaka eto koa ny tafo FPMA Melin zany dia ny momban'ny FPMA Paris ny gambany hoe ny isaky ny zoma omaly zao zany mivory zoma fahatelo isaky ny zoma zany misy fotoam-bavaka dia fotoam-bavaka nentina ambavaka manokana koa ny tsiraray zany ny asan'ny FPMA naka fotoana manokana itony tena hita hoe io no tena indraindray taka ny maheno amin'le zavatra mitranga rehetrarehetra ny ivon'ny tafo dia azo lazaina marary ny to fa dia efa avy eo marin'ny tompo le hoe aviana reo miasa fatratra sy mavesatretana da mifitsarana dia maly misy fotoana zany mitondrana manokana ny tafo rehetrarehetra ao anivon'ny FPMA zany mpitandrina rehetra koa tsy mora ny asa dia fitondrana ambavaka koa ny firenena malagasy efa fanokatra zany fa ny tiana ambarina dia hoe ny ho antsika ho an'aiza miteny koa zany hoe ntsika tokona ndraikitra zany mba io tena secondaire daholo ny zavatra rehetra fa io
amariny jesosy no miteniny zany mba tiana eo zany eny zay na mbola vitsy ary zay no favory eo amin'ny paly zany amin'izao fotoana zao a amin'le tsy le isany ihany fa hoe ngatanantsika tompona andraikitra zany eo reraka andana mety fotsiny tsika mianakavy raha ohatra mbola io no tena mahafiangonana io ary io no tena zava-dehibe indrindra io zany mba tiana zaraina amin'izay dia zay ny avany vaovao ny FP mampalitsy haiko tsy misy vaovao hafa dia sotantsika Sergi izy zany sa manisy aloha Sergi Atisy tena mitafo atisy fanantenana mametraka amin'ny fialatsiny pasteur Marcelin ny tsy fahasalamana dia tsy afaka nanotrona androany a mametraka fialatsiny koa ny filohan'ny tafo lalala-felimanana fa ny fotoana fanitry dia tsy afaka koa dia nitenako zany solotena ny atisy fanantenana ny vaovao azo ambaro amin'ny tafo atisy a dia andray ny communian'ny faritany am'vony andrefana izahay eo atisy a ny fahavalo ambin'ny volana avrily ho avy zao dia manentana antsika rehetra zany anotrona an'izay fotoan'izay anytoa koa dia mba misolotena ny faritany am'vony andrefana koa zany manasa antsika rehetra ho tonga ao amin'ny église Saint-Denis autissement zany ny fahavalo ambin'ny folo ny volana avril manomboka amin'ny efatora sasany a cancer iarahan'ny faritany am'vony andrefana ny korana faritany am'vony andrefana zany dia anasanantsika mba amboariny diarintsika anotrana izany fotoana izany ankoatran'izay a dia tsy dia misy hoe raha hafa afaka apitaina amin'ny tafo atisy tokotrano satranareo manzay Aí tem clichês, né? Vitsangany ihany areo fahafonga manao farany. Ny hasany ny cliché. Fandehavantsika rehetra misaotra mitombosika amin'ny fataterana fotoana zao fatantsika moa dia ny tompo naza hoe miara-miasa ny zava-drehetra asosika tsara ny tenan'Andriamanitra vahoan Sergi amin'ny mois de mai zao 2 mai no misy ny zaika-paritany zany zay noraisina atao eto Sergi zany zaika paritany ny fahavanana dia soarana ny tompo amin'ny fikarakarana dia mangataka anareo tondra vavaka an'izay satria asa lehibe eo amin'ny fampianarana indrindra ny tenan'Andriamanitra asiaonana ihany koa miaraka amin'ireo tafo rahavavy maro zany amin'ny fahavanana zay mahafinaritra indrindra satria miara-miasa amin'ny tompo faharoa manarakaraka izany amin'ny mois de mars izao no manomboka ny vokatry ny tafo zany mandritra ny mois de mars le izy sur un mois zany manaraka angambany dia ny amin'ny 15 zao 15 mars no ataony assemblée générale zany eto amin'ny tafo Sergi sy angambany vaovao Sergi. Ny cliché zany sady mamarana tondrambavaka ny zay vaovao rehetra voaresaka teo. Fa miarazantsika rehetra cliché moa zany ny farany indrindra zany hoe trampony mety fantatsika satria io ny tanàna lehibe fa le cliché zany misy amin'le siège-le fiaraha-mivavaka dia ny vaovao angambany dia fisaoran'Andriamanitra satria tafahoana tamin'ny mpiaina zay tamin'ny sabotsy teo dia ny prof Idiary nangatana vavaka aminareo dia mba sarotra le asa tsy ora le satria tena zahatra voatsangana maintsy le asa tsy zahatra mbola hoe tena nipetraka tao fa tena hoe tena zato lazao fironona lizy fa hoe zay fitarian'le fanahy masina no iasana tahak'izay niasandro apôstôly teo aloha zany tsorina tompo fa vita tafatsangana zany ny birao misy koa ny diakona zay efa niasa tany amin'ireo fiangonana maro samihafa
reo zany no miasa ao amin'ny toerana am'izao fotoana zao fa dia le pro zany tena mbola hoe tena za tsy mialitsy amin'ny renesy miaraka amiko efa fa tena mbola sasa vao amin'ny le asa ka tena mbola mila tarina fa dia mivavaka atsika zay maherindrindra no antenaina fahalalànay amin'ny asa zay atao fa tena fahalalana rahavahana tondrety zany miaraka aminareo reneno zany no miaraka amiko zay vaozy ao anatiny ny fiainana miaraka efafatia soranao zay tompo ny amin'ny fotoana tahak'izao zay meno anay fotoana tokoa azony amin'ny fampitondra ambavaka indrina dia izay samizay aza dia tsy mahalala tokoa ny zava-misy zava-mitranga ny toatranonay any tsirairay avy ary misy aza miafenonay satria mahamenatra kanefa ianao tompo zay mahita ny vosi ny fo iny mbola tsy mety akory zay efa fantatra ao na anatin'ny saina amin'ity fanompoana ity manompo zao fidiranay ao anatin'ny kareny zao dia mahatsiaro zay mahavovoka nay tsirairay avy ary vovoka iverina ny vovoka kanefa vovoka nasinao ny fofonaina aminao azonay manompo anao aza ny fanompony izany no aseny reto vaovao maro samihafa zay no renesinay teo ao ny mpanomponao zay nankalaza ny fotoana nanompony ianao iny aminay reto koa dia efa misy mieritreritra zany na tsy mieritreritra zany kanefa dia ny fanomponanao no anisany anankiray ohatra zay navelanao ho tanterahanay tsirairay avy ao diakona zay natsonao ary apetraka amin'ny toerany raha-pitso na ny fotoana hafa ao koa ro fankalazana maro samihafa zay mety ho ataonay satria zany fahatserovana izany matotsarovana zany dia ao la indra fo nataonao taminay tsirairay avy nazoanay miasa ary zany asany tianay ho tsarovanay ao koa ny fanoratena tsirairay avy zay atao any amin'ny tafo maro amin'ny alalan'ny vokatra ary zany vokatra zany dia marika tokoa ny fanomezam-pahasoavana zay napetraka ao ho anay ka ny tenanay no vokatra voalohany ary miaraka amin'izany koa zay natolotra ao ho anay vokatry ny asa ny tananay vavaka zay ho an'ny pasteur Roger zay nolazaina tao mahafantatra sy zava-misy any amin'ny tafo melaina ary pasteur Roger napetraka ao tao fomba sy hitay ny mpanomponao ianao ary mivoaka an'Andriamanitra amin'izany tafo izany fantarako fa misy miady ary misy mifakapanary tompo kanefa misaotranao Jesosy fenao zay fa nanolo lalana anay tamin'ny fakapanahy zay nilalovanao rehefa avy niady ka nivavaka nandrisy 4 andro ianao dia resina ny fakapanahy izany ary zany fanary mampisaraka anay aminao izany ary mety koa miaritra amin'ny fiangonana maro tsy efa niresenao tompono angatany ko azo aminay na ireo fiangonana ireo hiry azo amin'ny
mandresy ilay fanahy fampisarasarana momba ny fanahinao masina zay fanahy maherindrindra fanahy mpitiavana no amin'izany tafy tsirairay avy zany. Koravava koa zay amin'ireo tafy maro zay manomana na mandray fahity, ao ny manao curry, ao ny manao sac party, ao ny handray sinoa. Fifalianay ny anomezanao anay manrakariva koa adidy amin'ny fantonanao satria melidy zay nomondratsy tompo ampahery androtafo ireo ena ary vavombelinao eo an'izao tontolo izao nefipelmao nefa mifahatany misy azy ifandraisan'ny tafy reny izany etidy fandraisana fivoriana izany. Kiziny zay dia hitondra ireo namanay raha nanay navavinay zay tsy tafaraka ny mahito zary mety mena evry arako misy ny antony zay tsy ahafahany kanefa izany dia tsy mahasaka anay miatsiary ny raha nanay sy navavinay zay tokony hiaraka anay eto. Hamangy azy toe moa Jesosy ary ampahery azy ny lalana fanaina masina. Tompo zao vavatrao dia faranana ny vava na ampianarina dia noho ny antony lojistika dia mangataka zareo hoe mba ho somaly fotoana somary ifa na sabotsy après-midi dia sabotsy après-midi sarotra be satria be da be ny activité amin'ny tsika amin'ny tafo. Dia zay ny proposition misy ireo zany hoe somacrène mois de mars satria findro ny activité amin'iny dia angamba no avy tsy moela ny daty fa ny aorinany 25 na izy indray manolo telo. Iza mbola tsy nandray? Ny arrondissement sokoratsana hoe aona ny tena mbola tsy afaka manapaka zay pastera fa zay koa zao pastera Marcelin tsy salama dia mbola tena sahirankinana amin'izay gamba raha afaka mba miandry kely dia karakara ary Facebook tsy misy Facebook mety volana inona izy mazavila zany jereo misy ranomasina ny avril dia na lona aoriana izy na aorona tsara satria le ranomasina karany Aí, eu abri dernière semaine, mois de na dernière semaine, mois d'avril. Médecin fait jour. Faz fez jour, não vai fazer nada.
Par rapport all'idea, esempio, ma se non si massa rehefa sabotsy maraina dia na izany koa somary misy fivolana ihany tsika aloha ragato sabotsy satria ny 7 mars comité partame fahatany voanandrefana, ny 14 mars comité partame fahatany voanatsinanana, ny 21 mars comité marcha dia 28 mars pasteur tsy fany la réunion dia zay koa tena hoe zoma zany mety amin'ny ka proposition dia le 13 mars ohatra ka mety amintsika zoma 13 mars amin'ny fitorany sasany amin'ny fitorany sasany zay zay niady izy tsara le miaravory amin'ny matomasy rehefa tembo ohatry hoe ilazanareo carré zao amin'ny carré dia carré tafiditra ao anatina carré tsika tena le fiainam-pana tsirairay ary tena zava-dehibe izy ao anatin'izay ka hoe sao dia mba tsara mba enitra ihany dia mandrisy ty carré ty mba tsy asiana fivoriana miaraka zao misy fa tena hoe afaka atao spécial carré koa tsy fantatro tsy mampanina maitsy izy fa dia zay na proposition zany alors tsy tapahana rehefa mandeha izy dia fa atao mifanaraka amin'ny période fotsiny dia misy réflexion azo atao carré amin'ny fotoanany carré tsisy fa 13 zany proposition zareo 27 dia samy mba mandamina ny programme miarak'izay au moins mandeha sotena ny tafy tsirairay avy dia mahafantatsika zao hoe daty amin'ny fito sasany misy zoma 13 atao trondro loka fa tsy manina le carré le fifadiana zany efa fadiny ratsy le faratsiana ny tena fadiana fa symbolika fotsiny le hoe tsy mirakana efa tadintsika efa mitara ny avy biblika izy Jean-Paul II koa zany izy le carré koa izy le hoe tsy mihinana fotsiny fa le carré fa dia manapina rahalanao ajaniny koa fijerena télé mandany fotoana loatra mijerenao télé io dia ny fotoa io ny occasion iananao le fanadevozan'ny télévision ohatra satria kasana culte mihitsy le télévision maka fotoana bidabe mihitsy dia zay koa ny carré mozy ny ka tsara revitry pasteur Dezy fa tena hoe azanontsika manao réflexion zany kasika le inona ny fomba carré koa tanatany FPMA zay le izy fa dia apetraka amin'izay zany dia ny fejoro manaraka dia hitatsika indray ny après an'izay mangataka ny pasteur tafy zany iaraitsana atsika dia nitsodrana ny pasteur levomanina jelotina dia mikarakara ny sakafo tsika rehefa zay ny voalohany fito zato ataontsika ny tsodrana sy mivavaka farany amin'ny fahatelo ao amin'izany manina So
sy fanahy zahay natahany noho ny zavatra renay sy natotro androany hisaotranao teranao karazanao ary ny voninahitranao tehizo loha tiamponay zany rehetrzany tombo indrindra manodidina izany famelan-keloka zay tsy nirinao manokana androany izany mpanjany fiainanay tokoa zany tompo malala manakina sahady mbola toy ny firarahina rehefa aveo anatin'izany ny sakafo zaraina na kely napetsaka dia ianao no hitahy izany ary ianao koa no anome anay ny fanavaozana vatana amin'ny alalan'izany farana kosa tokotsy manibelao zany dia kina tanteraka amin'ny teninao sy farana manentana anay fankazaka amin'izany teny fiainana sady maritra mandrakizay izany raiso mitsodrano avy tompo Andriamanitra fiadanana izay mitondra Jesosy tompontsika mpiandro lehibe hiala-amin'ny maty mitondra ny rano fanekena mandrakizay izy ania tanteraka anareo amin'ny tsara rehetra hanao sitrapony ka hiasa ao anatinareo izay angasitrana eo masony amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Amen. Lavitra mizotra angatanitsika naberitsika zany araka ny teny izay miasa anatintsika hoaza ny voninahitra ny fiangonana sao Kristy Jesosy hatramin'ny taranaka afahany indrindra mandrakizay. Amen. Andeha mampiadanaka mampony tompo.